Toy ny fanaon'ny loholona sy ny diakona isan-taona dia misy ny fivoriana lehibe izay fanaon'izy ireo entina handinihana lohahevitra iray. Ary ny tamin'ity indray mitoraka ity moa dia ny mahakasika ny fanambadiana no lohahevitra handinihana. Ny safidin'ny lohahevitra mahakasika ny fanambadiana eken'ny FGKM anaovana fanamasinana ny loholona sy ny diakona ao amin'ny sinodam-paritany Antananarivo Atsimo nandritry ny fivoriam-be izay efa fanaon'izy ireo isan-taona. Ny zava-kendrena nandritra izany fampianarana izany dia ny fanamafisana orina ny tokantranon'ny diakona sy ny loholona, eo ihany koa ny fahafahan'izy ireo manampy ny kristianina ao amin'ny fiangonana sy ny fampirisihana anao mariazy ao amin'ny fiangonana. Tena fiofanana mihitsy zao tsy zao zao miteny zao a dia fa ao anatin'ny fiofanany fonitsika mikasika momban'ny fomba fanomezana ho an'Andriamanitra. Zay fanomezana zay moa dia miara-bolona miara-kasa rehetra ao anatin'izany a zazavainny ray mandrenyfanotoa io. Eo ihany koa ny fampianarana samihafa zay tanterahan'ny diakona sy ny loholona ohatra ny fivoandroany a dia misy ny kasika ny fanambadiana ihany koa zay everina fa tena zava-dehibe amin'izao fotoana izao. Ary efa mirofo mivavatrafa mihitsy ary ny firenena sasany itsika dia mianina ihany amin'ny fanambadiana la sy ny vafy indrindra ary dia fita izany fiangonana zany. Ny fanambadiana izay ken'ny FGKM ao Tsofindrano dia mahafeno fepetra sasantsasany toy ny fanambadiana tsy tokantrano maso, izany hoe tsy maintsy nisy ny fisoratana ara-panjakana. Eo ihany koa ny fanambadiana tsy samy lahy na samy vavy ary tsy mbola ny Tsofindrano tamin'ny fiangonana kristianina hafa. Misa 70 moa ankehitriny ireo diakona sy loholona ao amin'ny sinodam-paritany Antananarivo Atsimo ary manamafy hatrany ny fiarahan'izy ireo miasa amin'ny mpitandrina ny tena fotom-pisiana izy ireo.